Fifaliana ho andray ny miaraka amintsika amin'ny lohahevitra anankiray vaovao izay inoko fa tena mahaliana antsika dia manao hoe fomba fiatrena ny diabète type 2. Amin'izao fotoanan'ny coronavirus izao dia efa fantatsika fa misy ireo olona izay ambara fa marefo, izany hoe manana riska bebe kokoa ho voan'ny coronavirus. Tafiditra ao anatin'ireny olona ireny ny diabetika. Misy fanantenana ve ho an'ireny diabetika ireny? Ny diabeta amin'ny maha-diabeta azy dia efa aretin-dratsy. Mbola miampy ny coronavirus vao may loza. Amin'ity fampianarana ity dia hijery isika ny fomba atao mba hiatrehana ny diabeta. Izany dia ahafahantsika misoroka ny coronavirus fa ihany koa mba ho salama tsara amin'ny ankapobeny mihitsy ilay olona diabetika. Indray mandeha dia nisy ramatoa anankiray antsoina hoe Milana. I Milana dia niaina tao anatina tokantrano izay feno olona diabetika tao amin'izany. Niady tamin'ny hatavezana be loatra izy hatramin'ny fahatanorany. Ary izao no tao an-tsainy hoe rehefa lehibe dia tsy maintsy voan'ny diabeta. Na tiako na tsy tiako satria i dada voan'ny diabeta, neny voan'ny diabeta, neny toa voan'ny diabeta, ny anadako voan'ny diabeta, zaho koa zany tsy maintsy voa. Tsy misy fanantenana fa tsy maintsy voa. Nandeha ny fotoana teo amin'ny faha-telopolo taonany dia vita ny diagnostika voamarina fa tena voan'ny diabeta tokoa i Milana. Nanomboka teo izy dia nanandrana karazana rejima mba hampihenana ny vatany. Toa tsy nisy vokany nefa izany. Manandrana rejima iray izy dia ohatrany hoe mihena ilay lanjany voalohany. Dia avy eo nefa rehefa miverina amin'ny fiainany andavanandro izy dia lasa miakatra indray ilay lanja ary mihoatra noho ilay teo aza. Dia ohatran'izany foana ary nanomboka leo i Milana, toa tsisy fanantenana mihitsy izany. Teo amin'ny faha-dimapolo taonany dia tapa-kevitra i Milana fa hiova fomba fiaina ary hihinana sakafo mifototra amin'ny zava-maniry irery ihany. Ary tena stricta izy tao anatin'izany rejima izany. Tsy rejima mandritra ny fotoana fohy monja fa tena mandritra ny androm-piainana mihitsy dia izay no fomba fiainany. Rehefa natao izany rejima izany dia nahagaga fa nahitana vokany, azo tsapain-tanana ary nahatsara ny fiainany izany. Satria izao ny hena ny lanjany. Tsy vitan'iny hoe ny hena fa tena azony mihitsy ilay lanja izay tokony ho lanjany raha ny halavany no jerena. Ary tsy vitan'izany fa voatazony mandritra fotoana maharitra izany lanja ara-dalàna izany fa tsy miovaova. Tsy vitan'izany fa any anatiny any izy dia mahatsapa sambatsambatra. Mahatsiaro hoe mihatanora izany. Ary tsy izy irery mahatsapa an'izany fa ny olona izay manodidina azy rehefa mahita azy dia miteny hoe tena nihatanora tsy raha matoa ity. Ary tsy vitan'izany fa amin'izao fotoana izao fitopolo taona mahery i Milana ary mihazona toerana fanaovana fampiasam-batana anankiray izy any ivelany any. Izy no mitarika ireny karazana dimbaza fanaovana fampiasam-batana ireny. Izany dia entina ilazana amintsika fa tena matanjaka i Milana amin'izao fotoana izao. Tsy miankin-doha amin'iza n'iza ary voafeny ilay diabeta. Izany dia azony avy amin'ny alalan'ny fanovana ny fomba fiaina. Misy fanantenana ho an'ny olona diabetika. Rehefa miresaka momba ny diabeta ny olona anankiray dia ny zavatra eritreretin'ny olona voalohany matetika dia hoe tsy izany ve ilay aretina avy amin'ny fihinanana siramamy be loatra? Ary mino fa betsaka amintsika no mihevitra toy izany ihany koa. Izany hoe mihevitra ny olona fa ny siramamy na ny glucide no mahatonga ny siramamy miakatra be ao amin'ny olona diabetika. Ary matetika ny olona diabetika dia mifady na mampihena ny siramamy izay hohanina. Izany hoe ny zavatra be glucide toy ny vary,
ny ovy ny zavatra ambany tany satria mihevitra izy fa avy amin'izany no mahatonga ny diabeta. Andeha jerentsika nge ny momba ny Japon hoe mitombona ve zany zavatra izany. Rehefa mijery any Japon isika tany amin'ny taona 1970 tany dia hitatsika fa any no isany misy olona betsaka salama indrindra sady ela velona indrindra. Tena ambany be ihany koa ny tany olona izay voan'ny diabeta any Japon. Fa inona moa ny foto-tsakafon'ny olona any Japon no mahatonga azy ho betsaka olona salama sy ela velona ary kely ny tany olona voan'ny diabeta. Anisan'ny foto-tsakafon'ny olona any Japon ny vary izay betsaka glucide. Tena mihinam-bary ireo olona ireo. Ny mihinana zavatra hafa izy toy ny trondro, ny akoho fa mahalana dia mahalana. Raha jerena ny tany olona voan'ny diabeta tany Japon ho an'ny olona mahery ny 40 taona talohan'ny taona 1970 dia tena mahalana izany. Ray ka hatramin'ny 5 isan-jato ny olona any no voan'ny diabeta. Tena kely zany raha oharina amin'ny tany olona voan'ny diabeta amin'ny ankapobeny manerana an'izao tontolo izao. Tao aorian'ny taona 1970 nefa dia niova izany salanisa izany. Inona ny tranga? Mety ho azonao an-tsaina angamba. Nanomboka tonga ny hamburger, ny akoho nendasina, ny frity sy ireo sakafo tsy mahasalama vokarin'ireo mpamokatra hani-masaka. Ka nanomboka tamin'ny taona 1970 tany rehefa natao ny salanisan'ny olona voan'ny diabeta dia niakatra 12 ka hatramin'ny 12 isan-jato ny mponina no voan'ny diabeta tany Japon. Tsy niova nefa ny gènen'izy ireo tamin'izany. Inona kosa no niova? Ny sakafo fihinany no niova. Nisy ihany koa fikarohana natao tamin'ny adventiste. Dr Neil Barnard no niresaka azy ity tao anatin'ny fanazavana iray izay nataony vao tsy ela tamin'ny marsa 2020. Izany dia fanazavana mahakasika ny diabeta. Tena nahaliana ny zavatra nambarany. Hoy izy hoe fa maninona ny manam-pahaizana no tia manao fikarohana amin'ny adventiste? Satria hoy izy ampantsorana ny adventiste dia tena karazan'olona ireny manam-pahaizana anaovana fikarohana noho zareo sady be da be izy amanarivony tsy mifoka sigara ny akamaroany zareo tena olona mitandrina ny fahasalamana izy. Ny sasany minday-kena, ny sasany tsy mihinana. Isan-karazany rejima arahan'ny olona ao ka afaka anaovana fikarohana tsara ahitana ny vokatra isan-karazany ateraky ny rejima izay arahany tsirairay avy. Adventiste miisa 60,000 mahery no nanaovana an'ity fikarohana ity ary mihoatra ny 30 taona avokoa ireto adventiste ireo. Misy ireo tsy végétarien, misy ireo végétarien. Ireo tsy végétarien izany hoe mihinana zavatra avy amin'ny biby, mihinana nofim-biby dia toy izao salanisan'ny olona voan'ny diabeta tao aminy 7,9 isan-jato. Tsara kokoa no ny tany olona voan'ny diabeta amin'ny ankapobeny izany taha izany kanefa somary mbola ambony any. Avy eo dia nojerena indray ireo olona semi-végétarien. Izany hoe mihinan-kena izy fa latsaky ny indray mandeha isan-kerinandro ny fihinanany hena. 9,2 isan-jato no voan'ny diabeta tamin'ireto olona semi-végétarien reto. Hitantsika fa manomboka mihena ilay salanisa. Misy ihany koa ilay antsoina hoe presque végétarien. Izany hoe olona izay tsy mihinana nofim-biby afa-tsy ny trondro irery ihany. 4,4 isan-jato ny tahan'ny olona voan'ny diabeta amin'ireo olona presque végétarien. Misy indray ireo olona lacto-ovo-végétarien. Izany hoe tsy mihinana nofim-biby mihitsy izy fa mihinana vokatra avy amin'ny biby toy ny atody, ny ronono, ny yaourt, ny fromage sy izay zavatra rehetra avy amin'ny biby.
afatsy tsy tafiditra ao anatin'izay ny nofombiby. Telo faingo 2 isanjato ny tahan'ny olona voan'ny diabeta tamin'ireto olona lacto ovo végétarien ireto. Ary farany misy ireo olona végétalien, izany hoe mihinana sakafo mifototra amin'ny zava-maniry ireriany. Tsy mihinana atody izy tsy mihinana ronono izy tsy mihinana zavatra avy amin'ireo voatanisa ireo ary tsy mihinana nofombiby. 2,5 isanjato ny tahan'ny olona voan'ny diabeta tamin'ireo olona végétalien. Hitantsika amin'izany fa arakaraky ny mampihena ny vokatra avy amin'ny biby ho an'ny olona anankiray no vao may mampihena ny mety ho risque avoan'ny diabeta an'ilay olona, ka ny olona végétalien no tena kely indrindra ny risque ao aminy. Ity indray misy fikarohana siantifika anankiray izay manampy antsika ahita ny tena antony mahatonga an'ity diabeta type 2 ity. Ity fikarohana ity dia natao tamin'ny mpianatra médecine maromaro. Nozaraina tarika 2 ireto mpianatra médecine ireto. Ny tarika anankiray dia nomena sakafo be menaka, be tavy, toy ny tavikena, toy ny frite, zany hoe nendasina be tamin'ny menaka zany toy ny sakafo avy amin'ny biby. Ny tarika anankiray indray dia nomena sakafo be siramamy, toy ny mofomamy, gâteau, karazana pâtisserie ireny, vary nofotsina, glasy, izay zavatra betsaka glucide siramamy zany. Dia izao notiliana ny tahan'ny siramamy tao amin'ireto mpianatra médecine ireto rehefa afaka fotoana vitsivitsy. Ity misy fanontaniana napetrako aminareo. Nisy anankiray tamin'ireo tarika ireo rehefa natao fikarohana ny tombo avy roeny ny tahan'ny siramamy tao aminy. Ny anankiray ny tombo fa ny tombo kely fotsiny fa ny anankiray tena ny tombo avy roeny. Izy amin'ireo tarika ireo ary no ny tombo avy roeny ny tahan'ny siramamy tao anatiny. Ilay tarika ny hinana sakafo betsaka menaka sy betsaka tavy no lasa ny tombo avy roeny ny siramamy tao anatiny. Mahagaga zany amin'ny lafiny anankiray, fa inona mahatonga an'izany? Fa nga tsy ny siramamy mahatonga ny tahan'ny siramamy miakatra be ao amin'ny ray. Tena zava-dehibe ny fahalalantsika n'izany zavatra izany satria izay ihany ny fomba ahafahantsika miatrika ny diabeta araka ny tokony ho izy, araka n'izay efa nianarantsika mahakasika ny fomba fiatrehana ny aretina araka ny sitrapon'Andriamanitra. Andeha ary ho jerentsika ny antony mahatonga ny diabeta. Hovakitsika ilay andalan-teny izay naverimberina teto ao amin'ny tanamasoandro ny fahasalamana, milaza ireo dingana arahana rehefa miatrika aretina. Ny aretina dia ezaka ataony tena hamerenana indray ny firindrana izay rava noho ny fandikana ny lalan'ny fahasalamana. Raha misy aretina miseho dia tokony ho fotom-potorana ny antony nahatonga azy. Rehefa misakafo isika dia misy siramamy na glucide ao amin'ny sakafo izay hohanintsika. Dia iny siramamy sy glucide iny raisin'ny taovam-pandevonan-kanina ary makany amin'ny rahantsika. Ny selantsika dia mila siramamy, mila ny glucide mba hahafahany miasa araka ny tokony ho izy. Ny siramamy zany dia tahaka ny carburant, tahaka ny essence ho an'ny sela. Rehefa tsy misy carburant dia tsy mandeha araka ny tokony ho izy ny sela ao amin'ny vatana. Ahoana ary ny fomba hidiran'ny glucide na ny siramamy ao anatin'ny sela? Alefo sary an-tsaina hoe efitrano anankiray ny sela ny vatantsika. Misy varavarana eo ary misy lakile io varavarana eo. Mba hahafahan'ny glucide na ny siramamy miditra ao anatin'ilay sela dia tsy maintsy hovahana ilay varavarana, tsy maintsy mampiasa lakile mba hatafidiran'ilay siramamy ao anatin'ny sela zany.
Ny insuline dia tsy rano ka vokarin'ny sarakaty na ny pancréas. Io no lakle mamoha ilay varavaran'ny sela ahafahan'ny glucide mihiditra ao anatin'ny sela. Rehefa tsy tafiditra ny siramamy no ny antony maro samihafa dia lasa miakatra ny tahan'izany siramamy izany ao amin'ny rà ary io no mahatonga ny diabeta. Misy karazany roa ny diabeta. Ny diabeta type 1 ary ny diabeta type 2. Ao amin'ny diabeta type 1 dia mamokatra tsiranoka ny vatana izay mamono ny selan'ny sarakaty na ny pancréas ka mahatonga ny sarakaty tsy afaka mamokatra ny insuline na ilay lakle izay amoahana n'ilay varavarana. Tsy misy zany ny lakle. Tsy misy ilay insuline ao amin'ny diabeta type 1. Rehefa tsy misy ny lakle, tsy misokatra ny varavarana, tsy tafiditra ny siramamy, ary rehefa tsy tafiditra ao amin'ny selan'ny siramamy dia miakatra ny tahan'ny siramamy dia izay no mahatonga ny diabeta type 1. Amin'ny diabeta type 2 kosa dia misy ny lakle, misy ilay insuline. Ny olana dia izao, voatsentsy ny siligoma ny lavaka tokony hidiran'ilay lakle ka tsy tafiditra ny lakle. Tsy mivony varavarana ary tsy tafiditra ny siramamy. Ny diabeta type 2 anefa no tena mahavony ankamaroan'ny olona voan'ny diabeta. 90 ka hatramin'ny 5 isanjaton'ny olona diabetika dia diabeta type 2 avokoa ny mahazo azy. 5 isanjato fotsiny no diabeta type 1. Inona ilay siligoma izay manentsina ny lavaka ny lakle izay tokony hidiran'ny insuline ao amin'ny diabeta type 2? Ny fikarohana ara-tsiantifika dia maneho fa ny tavy, ny menaka no manentsina an'ilay lavaka n'ilay lakle ka tsy tafiditra ny siramamy. Aiza ary no azahoantsika an'izany tavy zany? Inona no mahatonga ny rahantsika ho betsaka tavy? Mazava ho azy fa ny ankamaroan'izany dia avy amin'ny sakafo izay hohanintsika. Hitantsika teo fa ny sakafo mifototra amin'ny zava-maniry no tena misoroka ny diabeta. Ahoana no mahatonga an'izany? Fa nga tsy samy misy menaka daholo na ny vokatra avy amin'ny biby na ny sakafo mifototra amin'ny zava-maniry? Misy lipida na tavy na menaka avokoa ny vokatra avy amin'ny biby na ny vokatra avy amin'ny zava-maniry. Betsaka loatra nefa ny tavy na ny menaka any amin'ny vokatra avy any amin'ny biby. Tsy ilain'ny vatana akory zany. Ka betsaka no tsy ampiasainy ary lasa manentsina an'ilay lavaka. Ny sakafo mifototra amin'ny zava-maniry kosa dia kely kokoa ny lipida na tavy ao anatiny. Amin'ny fatra izay tena ilain'ny vatana mihitsy no ahitana azy. Manahoana kosa ary ny fiantraikan'ny sakafo mifototra amin'ny zava-maniry eo amin'ny olona efa voan'ny diabeta. Hitantsika teo fa misoroka ny diabeta type 2 ny sakafo mifototra amin'ny zava-maniry, fa misy fikarohana ve manamarina fa rehefa voan'ny diabeta ilay olona dia manatsara an'izany diabeta izany ny sakafo mifototra amin'ny zava-maniry. Betsaka ny fikarohana izay manam-pirofo fa afaka atsimbadika ny diabeta. Hitanisa vitsivitsy amin'izany isika ao anatin'ity fanazavana ity. Iray amin'ireo mpikaroka izay namorona ny fomba anatanterahana izany i Dr. Michael Dansinger. Izao no nambarany tao amin'ny gazety siantifika anankiray tamin'ny 12 Desambra 2024 izany hoe vao tsy ela akory. Amin'ny alalan'ny fanovana ny sakafo sy ny fampihenana lanja dia azo atao ny miazona ny tahan'ny siramamy ara-dalàna. Misy fanantenana ho an'ny olona diabetika.
aza tsombadika izany raha toka misafidy ny hinana sakafo mifototra amin'ny zava-maniry ilay olona diabetika ary misafidy ny anova ny fomba fiainany. Misy fikarohana iray amin'ireo fikarohana maro ihany koa ity izay maneho amintsika ny vokatra azo rehefa omena sakafo mifototra amin'ny zava-maniry ny diabetika maromaro. Notiliana ny tany hémoglobine glyquée tao amin'ireto olona diabetika ireto teo aloha sy taorianany ny nanovana ny sakafo fihinany. Inona moa ny antsoina hoe hémoglobine glyquée? Ny hémoglobine glyquée na ny HbA1c dia singa simika izay vokarin'ny vatana ahafahana manamarina fa tena voan'ny diabeta ny olona anankiray. Izy ity mantsy dia ahitana ny tany siramamy nandritra ny 3 volana lasa. Toy izao ny tany hémoglobine glyquée amin'ny olona izay tsy misy diabeta. Latsaky ny 5,7 isanjato na 5,7%. Ho an'ny olona izay andalam-pavoazan'ny diabeta kosa na pré-diabeta dia manodidina ny 5,7 ka hatramin'ny 4,4 isanjato ny tany hémoglobine glyquée, 5,7 à 6,4%. Ho an'ny olona diabetika kosa dia mahery ny 4,5 isanjato ny tany zany hémoglobine glyquée zany ao amin'ny rà. Talohan'ny fikarohana natao tamin'ireto diabetika ireto dia 4,2 isanjato na 8,2% ny tany hémoglobine glyquée an'ireto diabetika ireto. Nomena sakafo mifototra amin'ny zava-maniry izy ireo nandritra ny 7 volana. Ary rehefa notiliana ny tany hémoglobine glyquée ao anatin'ny rany tao aorian'ny 7 volana dia nihena hatramin'ny 5,4 isanjato izany. Izany hoe efa presque mitovy amin'ny olona tsy diabetika mihitsy ny tany hémoglobine glyquée tao amin'izy ireo. Hitantsika amin'izany ny andraikitra tanan'ny sakafo mifototra amin'ny zava-maniry eo amin'ny fanampiana ny fitsaboana ny diabeta. Tsy ny sakafo ihany anefa no manampy amin'ny fisorohana sy ny fitsaboana ny diabeta type 2 fa eo ihany koa ny fanaovana fampiasam-batana. Voaporofo ara-tsiantifika fa mampihena ny tavy ny fanaovana fampiasam-batana. Ny tavy mantsy araka n'ilay ndresantsika teo no manentsina n'ilay lavaka ny lakile. Tsy afaka ny mandeha irery anefa ny fampiasam-batana fa tsy maintsy miaraka amin'ny fanovana ny sakafo izay hohanina. Ny fanaovana fampiasam-batana sy ny fihinanana sakafo ara-pahasalamana dia ny sakafo mifototra amin'ny zava-maniry dia tena manampy betsaka amin'ny fisorohana sy ny fitsaboana ny diabeta. Tsara nefa ny mitandrina satria ity sakafo mifototra amin'ny zava-maniry ity dia tena mampihena ambany dia ambany ny tany siramamy. Noho izany dia tsy maintsy misy mpitsabo manara-maso an'ilay olona voan'ny diabeta. Sao dia midina ambany loatra ny tany siramamy manao hypoglycémie ilay olona ka mety ho faty vokatr'izany. Ho an'ny olona anankiray diabetika izany ka tapa-kevitra fa anaraka izany fomba fisakafo izany dia ny sakafo mifototra amin'ny zava-maniry dia tsara ny mampilaza ny mpitsabo azy mba ahafahan'ny mpitsabo azy manara-maso ny doziny fanafody izay omena an'ilay olona ary ahafahan'ilay mpitsabo azy mampidina tsikelikely an'izany fanafody hohaniny izany. Toy izany ihany koa ny amin'ny tosi-dra avo. Ity rejima ampiasaintsika ity dia tena ampidina ny tosi-dra ambany dia ambany tokoa. Noho izany dia tena ilaina ny miteny amin'ny mpitsabo rehefa anaraka azy ity hoe niova fomba fisakafo mba ahafahan'ny mpitsabo manara-maso ny doziny fanafody izay omena ho fitsaboana ny tosi-dra avo. Farany, ambaran'ny olona matetika
fa rehefa mihinana sakafo mifototra amin'ny zava-maniry ny olona anankiray ka tsy mihinana sakafo avy amin'ny biby mihitsy dia tsy ampy protéine. Tsy marina izany. Voaporofa ara-tsientifika amin'izao fotoana izao fa feno protéine ny any amin'ny zava-maniry. Ny voamaina, ny zava-maitso dia feno azy. Ny fatra sy ny tany no tsy mitovy arakaraka ilay zava-maniry. Ny zava-dehibe dia ny manovaova ny sakafo izay hohanina. Voamaina ohatra in-telo isan-kerinandro. Elanelana legioma, elanelana anana na karazana sakafo hafa. Ary ny voamaina ihany koa dia tsara hoe solosoloana, tsaramaso ohatra androany, dia afaka apitso petit pois, dia afaka apitso voanjobory. Dia hovaina hatrany arak'izay azo atao mba ho azo avokoa ireo karazana protéine izay ilain'ny vatana. Toy izany ihany koa ny resaka calcium. Betsaka no milaza fa raha tsy misotro ronono ny olona anankiray na tsy mihinana zavatra avy amin'ny biby dia lasa tsy ampy calcium. Fa aiza moa no akany ombon'ny calcium ne? Tsy manamboatra calcium izy fa any amin'ny zava-maniry izay hohaniny no akany ny calcium. Misy calcium betsaka any amin'ny zava-maitso. Tsy hoe hihinana bozaka akory isika, fa ny zava-maitso, ny zava-maniry izay namboarin'Andriamanitra mba ho sakafo fihinana dia azontsika ampiasaina akana an'izany calcium izany. Manahoana kosa ary mahakasika ny vitamine B12. Tsara ny mihinana sakafo nampiana vitamine B12 raha ohatra ka misafidy ny tsy hihinana afa-tsy sakafo mifototra avy amin'ny zava-maniry ianao. Satria hatramin'izao dia ny porofo ara-tsientifika misy dia hoe tsy afaka mamokatra vitamine B12 ny vatan'olombelona ary tsy hita raha tsy any amin'ny zavatra avy amin'ny biby izany. Ny sakafo misy vitamine B12 zao ohatra dia ilay antsoina hoe levure diététique. Izy ity dia hita eny amin'ny grande surface toy ny eny amin'ny Score ohatra, gerblé zao ohatra ny anarany. Misy ihany koa ireo karazana céréales nampiana vitamine B12. Azo atao ihany koa ny mihinana fanafody misy vitamine B12. Raha ohatra ka tsy afaka ny aka sakafo nampiana vitamine B12 ianao, tsy afaka ny hividy an'ilay levure diététique na tsy misy an'izay eo amin'ny toerana misy ianao dia tsara ny ampihenana ny fihinanana ny atody sy ny ronono. Ny nofom-biby ajanony tanteraka fa ny atody hainao ny fihinanana azy tsy mihoatra ny 3 isan-kerinandro andrahoana fa tsy endasina, ary ny ronono tsy sotroina ny hery-dronono. Izany rehetra izany dia manambara amintsika fa feno fahendrena ny mpamorona antsika izay mahalala tsara ny momba ny vatantsika. Rehefa nanome sakafo tokony hohantsika izy tany am-piandohana. Ary iriny ny iverenantsika amin'izany sakafo izany. Satria tiany ihany koa ny amerina indray ny endrik'Andriamanitra eo amintsika. Ho avelanao ve izy hanamboatra ny fiainanao? Hanampy anao hiatrika ny diabeta izay mahazo anao, kanefa ihany koa azahoanao fahasalamana amin'ny ankapobeny mihitsy. Ary tsy ho an'ny tenanao sy ny ankonanao ihany, fa ho an'ny olona maro amin'izao fotoana izao izay mijaly vokatra izany diabeta izany. Torohevitra tsotra dia afaka hanova zavatra betsaka eo amin'ny olona diabetika. Misy fanantenana ho azy ireo raha atolontsika azy izany torohevitra sarobidy izany. Izany dia hanokatra varavarana ho amin'ny filazantsara. Ity ampamaranana dia manasa anao mba hivavaka, mba hametrahantsika amin'Andriamanitra ny faniriantsika hanova ny fomba fisakafoanantsika, fa ihany koa mba ampiasantsika an'ireo torohevitra rehetra nomenantsika, hizarantsika izany ahafahana manokatra varavarana hidiran'ny afatra mahafaly. Hivavaka isika. Tompo malalo, mankasitraka indrindra ny nampianaranao anay androany mahakasika ny diabète type 2. Misaotra noho ny fampianarana izay maneho anay
fa feno fahendrena ianao ny amin'ireo torohevitra rehetra izay nomenao anay. Tompo malalo, ampio izahay mba ampiatra izany eo amin'ny fiainanay aloha voalohany indrindra, ary anampy ny hafa ihany koa izay betsaka no mijaly amin'izao fotoana izao vokatra izany aretina izany, ka hanokatra varavarana hidirany hafatra avy aminao. Nisaotra Jesosy malalo fa mihaino mivavaka ianao, ary ianao mihoatra no heverinay sy izay angatanay. Amin'ny anaran'i Jesosy, amen.